Shalom, mirabanao tonga amin'ity fandaharana tamita ity fifaliana ho anandray miaraka aminao amin'ny fanohizana ny lesona sy ny exercice amin'ny ty resaka hoe fianarana ny teny hébreu biblika na hébraïka biblika ity. Eny ary amin'ity apahana lesona ity indray tsika dia iresaka be dia be ny amin'ny atao hoe démonstratif ka atao anatin'ity lesona ity tsika dia mahita isika karazana démonstratif anankiroa, zany hoe mpanondro karazany anankiroa. Ny voalohany amin'izany dia ny ataontsika hoe adjectif démonstratif. Reo zany le adika amin'ny teny malagasy hoe ity, ireto, izao sy ny sisa. Zany hoe maneho fanondrona akaiky: ity, izao, ireto. Amin'ny teny frantsay izy azo adika hoe c'est, celle-ci, ceci, celui-ci sy ny sisa. Zany hoe zavatra akaiky zany. Dia amin'ity lesson ity zany tsika dia ahita exercice andray texte ara-baiboly isika ary ijery ihany koa fomba famakina lecture, fomba famakafakana analyse grammaticale syntaxique, dia fomba fandikana amin'ny lafiny voalohany, zany hoe fomba famoahana an'ilay hevitra ilay teny tsy misaraka amin'ilay fototeny, fijerevana ny fototeny. Ilay fototeny efa nresantsika iny le adika amin'ny teny hébreu hoe shoresh, zava-dehibe zay. Avy hatrany ary isika dia hiditra amin'ny lesona. Ny famaritana voalohany izy eo raisintsika dia ny famaritana an'ireo adjectif démonstratif, satria niresakitsika teo karazany anankiroa. Ny faharoa zany dia ny atao hoe pronom démonstratif, zany hoe le teny teo ihany no ampiasaina, zany hoe ity, ireto, izao, fa le endrika isehony ao anatin'ny fehezanteny no samy hafa. Ka amin'ny alalan'ireto exemple na reto exercice vitsivitsy reto sy ny famaritana izay omenantsika eto ahafahantsika mahatakatra avy hatrany hoe ahoana ny fampiasana azy, aiza ireo teny misy azy, ary ahoana ny andikanana azy eo amin'ny fomba fiteny andavanandro. Ka ny famaritana zany dia misy karazany telo zany hitantsika amin'ity démonstratif ity. Voalohany dia ny masculin, zay faritana amin'ny teny hoe ze. Ny ze zany dia ny fanoratra anazy dia tsotra, satria zainina, zay segolena miaraka amin'ny he. Hitantsika eo amin'ny écran, zainina, segolé, dia ny he. Fomba fanonona anazy dia hoe ze. Io zany no démonstratif masculin. Amin'ny teny malagasy izy dia hoe ity na hoe izao, fa izay zao tsy voafaritra izy hoe masculin vesa féminin amin'ny teny malagasy. Malheureusement tsy fantatra mazava zany hoe inona lay genre an'le izy. Amin'ny teny frantsay izy azo atao ihany ny mamaritra azy amin'ny hoe celui-ci raha masculin na celle-ci raha féminin. Ka teny frantsay zany dia mba hita ihany hoe misongadina le resaka genre. Ny faharoa zany dia ny teny faharoa zay tsara fantatritsika dia ny teny hoe zot, zain, sy miaraka amin'ny alef dia miaraka amin'ny tav. Io ndray zany dia hoe ity ihany, zany hoe manondro, mpanondro, ity. Fa féminin ndray zany izy io, zot. Matetika izy io dia fantatra amin'ilay anarana ihany koa hoe zo, zany hoe zainina miaraka amin'ny vav, zo. Reo zany dia féminin singulier. Ny andikanana azy dia hoe ity. Ary ny farany dia lay teny hoe ele,
teny hoe ele zany a dia mifanojo am'le hoe masculin na féminin fa pluriel leto zany hoe tsy misy hoe masculin pluriel manokana na féminin pluriel fa na masculin izy na féminin pluriel de ele no afatarana anazy ele ka indraindray fantatra am'le anarana koa izy io a hoe elo a alef lamed miaraka amin'ny sorok elo sitsika kely an'ilay tsindrim-peo eto a dia ny dikan'izy io zany de hoe ireto ceux-ci na hoe celle-ci amin'ny teny frantsay ka amin'ny alalan'ireo teny anankitelo ireo zany isika lay mazana matetika ampiasaina ze zod ele ireo a de hijery targelim na exercice vitsivitsy a zay sahaza amin'izy ireo mba ahafantaratsika ny fomba fampiasana anazy mba ahafantaratsika ihany koa hoe ahoana ny mikasika ny fampiasana anazy ovina izy no atao hoe adjectif démonstratif ary ovina izy no atao hoe pronom démonstratif sady mianatra kely grammaire frantsay zany tsika ny mianatra grammaire malagasy ary indrindrandrindra fa mianatra grammaire hebraïka zany tsika ka de manasanao zany hijery avy hatrany an'ireto ataotsika hoe exercice ireto eto a dia manoloana texte anankiray isika nitsongaina tao amin'ny boky faharoa ao amin'ny baiboly zay efa fantatritsika moa ny anarany tamin'ny alalan'ny exercice teo aloha raha ianao zao ny antanina hoe inona ny anaran'io boky io boky faharoa ao amin'ny baiboly de ozy izy ianao angamba amin'ny akapobeny hoe exodosy exodosy tokoa ny anarany amin'ny teny malagasy fa ny hitatsika de ny anarany a de hoe shemot izy a amin'ny teny hebreo tsy hoe nidikany exodosy akory de midika hoe shemot fa misy fomba fiantsoana n'ilay boky faharoa amin'ny teny hebreo de hoe shemot ny antony efa hitatsika teo amin'ny exercice teo aloha zay afaka mamerina an'izany rappel zany ianao a manasanao hijery an'ireny exercice teo aloha ireny eto zany a dia notsongaina tao amin'ny perek raf hasefer shemot perek raf zany hoe ny bokin'ny shemot bokin'ny exodosy perek toko raf inona moa le raf efa hitatsika tany aloha koa zany famaritana zany alefa voalohany bet roa gimel telo sy ny sisa de tonga ianao any amin'ny roapolo zay mifanojo aminy de ny litera raf ka eto zany a dia hasefer shemot de inona zany ny bokin'ny sefer bokin'ny shemot toko fa roapolo pasuk alef ny andininy voalohany alef bet gimel sy ny sisa tsy verenantsika momba an'izay amakitsika an'ilay texte toy ny mazatra vakitsika isaky ny tsindrim-peo isaky ny syllabe de avy eo vakitsika isaky ny teny par mot de avy eo vakitsika isaky ny apahany ao anatin'ilay fehezanteny arakaraky ny endrika isehon'ireo teny samihafa no ahafantaratsika raha ohatra ka tsy mahita an'ireo ataotsika hoe sinina masoretika isika fa zany a de ho hitatsika mendalana izany fa vakitsika aloha zany a ny teny eny ary ho ampiana hatrany hatrany ianao mba afahanao manaraka tsara zany a dia manomboka zany tsika fa ie da ber avereno fa ie da ber Elohim et kol ha devarim ha ele
les morts. Les morts. Vertsika. Fayedaber Elohim et kol hadevarim ha ele les morts. Vertsika ihany. Fayedaber Elohim et kol hadevarim ha ele les morts. Fakio milamina tsara amizay aza tapatapahana. Fayedaber Elohim et kol hadevarim ha ele les morts. Averina ihany. Fayedaber Elohim et kol hadevarim ha ele les morts. Afangana. Tsy hoe akory hoe miazakazaka tsika fa rehefa miteny ianao miteny malagasy ianao a hitanao fa misy fitohizany, misy fijanonana, misy fitohizany, de ho hitantsika mendalana eny hoe aiza ny tokotokony hijanona. Fa raha ny tokony izy zany de hoe Vayedaber Elohim et kol hadvarim ha ele les morts. Any ho any zany no mijanona. Ho hitantsika ny antony ao aoriana kely eo. Fa averintsika hoe Vayedaber Elohim et kol hadvarim ha ele les morts. Inona no tiany zany texte izany ambarantsika. Tsy anao analyse mot par mot isika eto. Mbola tsy tonga any amin'izay analyse zay tsika fa any amin'ny apahany ao aorianao dia hiditra amin'izay analyse mot par mot zay tsika fa eto zany de menatsika avetrany ny ataotsika tonga de menatsika avetrany ny apahapahany amin'izy ireo fa nytiantsika songadina de ao anatin'le lesona hoe démonstrative isika. Fa edaber efa hitatsika tany anolotany lay ataotsika hoe conjonction. Le conjonction eto de miaraka amin'ny lay teny zay miaraka aminy. Eto zany de efa menatsika fa ity zany teny miaraka amin'ity de matoateny verbe. Ka io matoateny io na io verbe io dia verbe notsongaina zay manana fototra hoe dabar. Dabar hitatsika eto ny endrika isehony hoe daber. Dalet bet resh. Averiko ihany ary averimberiko foana fa ny teny hebreo dia ny akamaroan'ireo teny hebreo dia manana fototra miisa 3 ny litera ao aminy. 3 litera ny akamaroan'ny teny. Mazana antsika mety mahita ihany litera 2. Litera 2 na bilitera. Fa ny akamaroany zany dia litera 3. Ary mahalana isika mahita ihany koa litera 4. Fa tsy betsaka ireo teny ireo. Fa amin'ny akapobeany zany ianao de efa misaina hoe litera 3. Ka raha ity teny ity zany zao no fakafakana raha asoritsika le conjonction vave dia misy an'ity ataotsika hoe préformante ity na ty misy préfixe ity dia mbola ho resantsika ny momba an'izay fa amin'ny akapobeany aloha mbola omena fotsiny zany tsika ny momba an'ireny verbe ireny de matoateny dia ny racine zany de hoe da bar na daber zany no endrika hitatsika eto. Inona ny anton'izay satria misy teny zay mifanojo amin'io resantsika rehefa aveo mahakasika indrindra n'ilay atao hoe démonstratif. Vayedaber Elohim. Elohim adika amin'ilay teny hoe Andriamanitra na Adonai na Andriananahary, lay mpahary, lay mpamorona sy ny sisa zay tsona ho azy. Mbola tsy zay aloha ny lesitsika amin'ity fotoana ity. Fa iresaka betsaka mikasika an'izay anarana zay tsika atsoatsy. Fa eto zany de hoe Elohim lay sujet. Le verbe de hoe Vayedaber. Raha adika amin'ny teny malagasy tsotra izy de hoe ary zay le vave ary na si ary. Edaber vadika zany le izy fa
eto moa tsotsoriko ihany izy hoe vaedaber ary ny teny Elohim Andriamanitra et kol hadevarim haele. Eto zany de misy an'ilay inona hoy itsika lay particule et tonga de mahatakatra avy hatrany ianao hoe ny ao aoriana amin'ny particule et de complément d'objet direct. Averiko ihany ny ao aoriana amin'ny particule et naiza naiza toerana eo amin'ny fehezanteny dia complément d'objet direct, zany hoe fanampiteny direct. Tsy hitako moa zay andikanana azy amin'ny teny malagasy fa de hoe fanampy fa complément d'objet direct, tsy indirect fa direct. Dia hitatsika zany fa kol hadevarim haele dia mpanampy na ataotsika hoe COD, complément d'objet direct. Rasarasaitsika reo teny reo. Eto aloha de manoloana an'izao teny zao de misy an'ilay présence, misy an'ity teny ty, misy an'ity tsipim-panohizany ty, io le atao hoe makef. Makef. Ny atao hoe makef zany de le trait. Io trait io dikan'izay de hoe misy teny anankiroa mifampitohy, ka reo teny anankiroa reo de tsy azo sarahana na amin'ny fanononana anazy na amin'ny fandikanana azy, de tsy azo sarahana izy reo. Zay ny dikan'le hoe makef zany mampitohy an'ilay teny anankiroa. Ka eto zany ny teny anankiroa ampitohizana dia lay teny hoe kol de le teny hoe hadevarim. Le teny voalohany aloha no raisitsika, zany hoe rehefa manonona azy zany ianao de tsy tokony hisaraka. Kol advarim, avereno kol advarim, tahakany hoe manonona teny anankiray zany ianao fa teny roa nefa ao anatin'le izy zay elanelanina an'ilay makef. Kol advarim, kol advarim, tsy misy pause zany ao, tsy misy fijanonana kely. Le voalohany de mety ho isika hoe fa maninona ary ny tsy kal, misy manontany, mety misy manontany an'izay mihitsy zao amintsika, maninona ny tsy kal fa kol. Tonga de lesona avy hatrany no menatsika. Misy karazany roa zany le kamats, efa hitatsika tany amin'ny lesona tany aloha fa famerenana ity. Misy ny kamats O de misy ny kamats A. Avy hatrany ahoana ny ahafantarana anazy hoe O, mazana ny O ny kamats O rehefa teny anankiroa, litera anankiroa ohatr'izao miaraka, ka le kamats eo ambanin'ilay teny na le litera voalohany de mazana O no fomba fanononana azy. Averiko litera roa de lay litera voalohany eo ambanin'le litera voalohany lay kamats fomba fanononana azy amin'izay fotoana izay de hoe O fa tsy A. Eto zany zao de haf miaraka amin'ny dagesh de lasa ka izy zao eto, fa rehefa miaraka amin'ilay kamats de lasa hoe kol, kol. Litera roa de le kamats eo amin'ny la litera voalohany zay de lasa O izy. Fa eo amin'ny texte de io kamats io de ho hitanao fa ngeza ny fomba anoratana anazy, lehibe kokoa noho n'ilay kamats eto amban'le hadevarim. Kamats daholo eo, fa rehefa tena jerenao zany ny texte de ty ngezangeza kokoa noho ity, de rehefa ngezangeza kokoa izy de O ny fanononana anazy. Mbola andray texte na teilim isika, zany hoe psaume maromaro de ho hitatsika fa mitombona zay règle anankiroa zay omenatsika zay. Règle zay enaro zay enaro tsenjery tadio averimbereno. Toy hitatsika ny lesona kol hadevarim haele. Eto zany de hitatsika lay ataotsika hoe adjectif démonstratif zay nyresahantsika teo aloha, ele. Tadio ze zot ele
ity, ireto. C'est, celui-ci, celle-ci, ceux-ci. Ele zany le pluriel, na masculin io a, na féminin io a, fa pluriel dia azo adika am'le hoe ele avokoa. Averiko ihany, na masculin na féminin pluriel izy a, dia ele avokoa na masculin na féminin. Io ele io koa indraindray ahitana anazy am'le endrika hoe elo. Eto zao tsika de ele no hitantsika eto. Eto aloha de tsara ny manamarika fa lay teny hoe devarim zany de eloavan'le article ha edy ha hitantsika teo amin'ny lesona teo aloha. Hitantsika koa lay présence an'le dagesh, zany hoe tena article mihitsy zany ty resahany ty. Ka rehefa ohatra zao zany izy a, de io article io ihany koa dia hita eo am'lay adjectif. Zany hoe le adjectif démonstratif zany mandray ihany koa an'le article. Zay zany ny amaritana hoe adjectif démonstratif izy zany amin'ny teny hébreu. Zany hoe mipetraka ao aorinan'ilay anarana faritana na le teny faritana izy, ele ao aorinan'le devarim, ary faharoa mandray an'ilay article zay misy eo am'le teny faritana izy, le ha zao a de raisiny ato aorinany. Ary fahatelo dia raha pluriel lay teny faritany de lasa pluriel koa izy. Eto zao devarim masculin pluriel. Ahoana ny afantarantsika an'izay? Tadidio lesona satria mefara amin'ny im. Noho izany lay adjectif démonstratif zany tsy tokony ho zot na ze fa inona? Ele, na masculin io na féminin. De le pluriel zany de ele. Zay zany mahatonga an'ity teny ty hoe ha devarim ha ele. Raha adika zany ces paroles, ireto teny ireto. Ces paroles démonstratif, voatondro mazava tsara. Rehefa miampy an'le colle izy, dikany hoe colle, tadidio raiso noty, vocabulaire vaovao, le dikan'le colle de hoe tout amin'ny teny frantsay, na dika tsotra fotsiny hoe rehetra. Ny devarim rehefa asorinao le maha pluriel anazy im, asorinao le article ha sisa tavela de dalet bet resh. Ny dalet bet resh efa hitatsika tetsy aloha tamin'ilay matoateny vaedaber, dalet bet resh. Zay zany nahatonga antsika nandrasarasa ny teny aloha sy ny lazalaza fa matoateny io. De le matoateny io de hoe ary ny teny Andriamanitra. Zany hoe raha lay matoateny teo aloha misy an'ilay fototeny anankitelo teto, iny ihany no nampiasaina eto fa lasa anarana. Inona no anarana azo avy amin'le hoe ny teny? Ny anarana azo avy amin'izany de hoe teny. Fa satria eto zany maromaro le izy de hoe na hoe ireto teny rehetra ireto. Kol, hadevarim, haele. Mino aho fa tsy sarotra aminao zay tarikila tsotsotra izay. Tsy mbola ao anatin'ny lesona tena sarotra tsika fa mangataka anao mba hamerimberina fa ekinan-javatra maro fatakaranao an'izay. Mbola andray teny hafa isika, apahana teny hafa isika, ary mbola manasa anao ny amin'izany. Ny apahana teny zay ho resahantsika eto indray de ty teny izay hitantsika eto amin'ny écran ty dia lay ataontsika hoe adjectif démonstratif, na maromano kokoa le démonstratif no raisitsika eto de le démonstratif ze zay adika amin'ny teny malagasy hoe ity
fa maromaro koa de masculin izy io, masculin singulier. Z eto zany le famakina azy de hoe Z de misy an'le makef béni, zebeni, zebeni, zebni, avereno zebni. Hitanao fa le seva zany de tena demi voyelle, tononona angakaingana kokoa zany izy fa tsy tononona elaela, marina fa misy ny dagesy eo amin'ny le bête de mafimafy de tokony ho tononona le izy fa na de zany ary dia tononona angana ihany lay seva, sebeni. Eto zany tsika dia faritatsika avy hatrany inona lay teny faharoa. Le teny faharoa de teny efa hitatsika tany anatin'ny exercice teo aloha. Teny exercice teo aloha dia ity hoe béni ity de ny fototeniny de hoe ben, bête synonina. Mety manontany angambany ianao hoe fa maninona ny tsy béni, bête nonina, iode lay fototeny de satria ho hitatsika aoriana kely eo fa ity iode ity zany hoe hiriky lava, iode lava ity dia mamaritra possessif, pronom possessif. Pronom possessif ho atsika zay mafatapatatra an'izany de hoe mettez mon tension amin'ny teny frantsay zany na hoe amin'ny teny malagasy ahy, anao, an'ireo sy ny sisa sy ny sisa. Ka eto zany le iode, le i de maneho an'ilay hoe mon, à moi, à moi. Ka raha le ben zany ina moa ny dikan'le ben efa hitatsika tany amin'ny exercice teo aloha, reny ihany angeno miverimberina eto reny teny sy reny ataotsika hoe vocabulaire zay efa hitatsika teo aloha reny dikan'le hoe ben, raha ny teny hoe ben Yosef na hoe ben David de hoe fils de David, ben Yosef de hoe fils de Joseph. Dikany hoe ben zany de hoe fils na hoe zanaka lahy. Raha ampitoisitsika amin'le i amin'izay zany le izy eto hoe béni de hoe mon fils na hoe le fils à moi, béni. Dia eto zany de hiditra ao aoriana kely eo tsika de hiditra amin'ireo karazana pronom possessif maromaro fa eto aloha de fa fataro zany fa ny iode mamarana an'ilay teny amin'ny ankapobeny miankina amin'ny endrika sehoany dia lay pronom possessif zany tiana resahana. C'est béni, le z de adika amin'le hoe ity béni mon fils, ity no zanako lahy. Hitanao zany fa napina lay teny hoe no, lay kian'ny teny hoe no, zany hoe tsy adjectif démonstratif atsony zany ny z eto fa lasa pronom démonstratif hoe ity. Amin'ny teny frantsay izy de misy verbe être implicite, misy verbe être zany eo ampovoany hoe celui-ci est est mon fils, c'est béni, c'est béni. Na hoe ity teboka roa tsy maninona na hoe ity no azo andikana azy daholo zany ity no zanako lahy. Hitatsika amin'izay, hitatsika fa manana endrika roa zany le démonstratif teo aloha ha de varime a ele de hoe ces paroles ces paroles ireo teny ireo na hoe ireto teny reto akaikikaiky kokoa zay le maha démonstratif anazy. De eto ndray zany hoe c'est béni ity zanako lahy, zanako lahy zany hoe mon fils. Ary farany de ty fehezateny zay ratsika ihany eo amin'ny Bereshit, fehezateny apahana fehezateny izy tia dia vakiatsika zany teny zany hitanao amin'ny eo amin'ny écran zot
beriti asher tishmeru. Averiko ihany mba hahafahanao manaraka tsara ny mahatonga anao mamerimberina, satria tsy évident ny ahafahana mamaky tsara, manonona tsara ny teny tsiraray avy, ka averiko tononona tsiraray avy ny teny zot beriti asher tishmeru. Averiko ihany zot beriti asher tishmeru. Zot beriti asher tishmeru. Avereno amizay agny akaiany kokoa zot beriti asher tishmeru. Eny ary zarentsika raha adjectif démonstratif no hitatsika eto na pronom démonstratif. Rehefa pronom démonstratif izy dia mitsofoka lakiateny no na di na deux points teboka roa, na amin'ny teny frantsay izy dia misy verbe être mitsofoka avy hatrany mba hahafahana mandika an'ilay teny. Rehefa adjectif izy dia mipetraka ao aorianan'ilay teny faritany, dia mifanaraka amin'ny genre sy nombre, misakorde. Raha misy article dia mandray an'ilay article ihany koa. Zay izy ny adjectif. Eto zany lay zot no manomboka ny teny, zany hoe tsy ao aoriana zany izy eto. Eto dia efa manomboka fatapatantsika zany hoe pronom démonstratif no hitatsika eto, pronom démonstratif. Ka raha pronom démonstratif ny hitatsika eto dia mazava ho azy fa manaraka azy zany lay teny zay faritany. Zot beriti asher tishmeru. Beriti zany le teny faritan'le zot. Zot hitatsika fa féminin singulier. Raha ny tokony ho izy zany lay teny faritany manaraka ao dia féminin singulier ihany koa. Raha ny tokony ho izy. Jerentsika ary zany. Beriti. Ny fototenin'izy io dia ny bet, resh, dia ny tav. Ahoana tsara hoe ny bet, resh, ny tav. Ny bet, resh, tav zany dia io zany no atao hoe fanekena na hoe alliance. Fanekena amin'ny teny malagasy na alliance izy amin'ny teny frantsay. Ny mahatonga an'ilay iode eto, ny iode eto dia ao anatin'ilay sokajy hoe maîtresse lectionnisme, maneho an'ilay fomba fanononana. Dia napetraka zany ny atao hoe maîtresse lectionnisme, hitatsika zany tany amin'ny lesona momba ny hoe vava, iode sy ny alef sy ny hea, zay napetraka mba ahafahana manonona an'ilay teny hoe ave sa e sa i sa o sa o. Donc zany ny tena soresin'ilay teny eto na n'ilay racine dia fototeny bet, resh, tav. Dia hitatsika manaraka izay ihany koa tany anaty lesona fa ny teny rehetra izay miafara amin'ny it, amin'ny akapobeany it, iode, tav, na hoe et, segol, tav, na he, ny ataontsika hoe patara miaraka amin'ny he, a, fanononana azy, dia féminin avokoa reo teny ireo. Ka ny teny hoe berita zany, berit, ilay teny hoe fanekena, dia féminin singulier. Dia hitatsika teo fa rehefa miafara amin'ny i hoy isika teo dia misy an'ilay possessif. À moi, mon, c'est béni. Dia ahoana hozy isika teo? Celui-ci, mon fils. Raha tika zany hoe celui-ci est mon fils. Ity no zanako lahy. Eto zany dia beriti zany mon, zay zany le i, alliance, mon alliance. Hitanao fa miara-mikambana amin'ny teny
lay adjectif possessif na le pronom possessif kiambana miaraka amin'ny teny Berity mon alliance féminin singulier zay no mahatonga an'ity hoe zot Berity ny andikana azy satria le zot mandeha aloha de mitovy amin'le teo aloha ihany koa j'ai béni celui-ci est mon fils de eto indray zot Berity celle-ci na ity amin'ny teny malagasy ity no fanekeko celle-ci est mon alliance na hoe ceci mon alliance hitantsika am'izay toy zany asher zany a de hitantsika va pronom relatif izy io a tsy resaka betsaka an'izay aloha tsika eto fa azo adika amin'ny teny hoe qui que quoi dans de ont na midika malagasy hoe izay de hoe ity no fanekeko izay tismeru eto zany matoateny zay misy ataotsika hoe fototeny sem mem resh ny antony ilazako anao an'izay dia efa fantatra amin'ny alalan'izao endrika zao a ny teny nampiana dia nitovina ty sy nitovana o préfixe ty sy ny suffixe o ka rehefa asorony reny a de ny fototeny zany sisa de hoe sem mem resh smeru ty smeru zany a de ny fototeny de ty sem mem resh ty ka ny dikany de hoe ny matoateny hoe tandremana de raha adika zany reo teny reo de hoe zot Berity ity ny fanekeko asher izay tismeru tandremanareo כשהלב בוכה רק אלוהים שומע הכאב עולה מתוך הנשמה אדם נופל לפני שהוא שוקע